tainy tompo daholo tompoko tonga indray ny fotoana iaranao aminay atao amin'ny sekoly finoana amin'ny fotoana tahaka izao fotoana izay ahafahantsika mifampizara tenin'Andriamanitra mba hitomboantsika amin'ny fahalalana fahatakarana amin'ny fiarahana amin'ny tompo seminaire vaovao be moa nomeny tompo antsika zany mandritra nyity volana septambra ity a izay nampitondraina ny lohateny hoe mandroso amin'ny famponan'ny tompo ho amin'ny fahatakarana miazakazaka amin'ny famponan'ny tompo ho amin'ny fahatakarana zany hoe sady mandrosotsika miazakazaka tsy hoe mandeha jonjorombona fotsiny na mandeha fahoany izy le fomba fitenitsika zay fa miaraka amina fahatakarana ny tenin'Andriamanitra fahalalana ny tenin'Andriamanitra ary zay ry havana ny mahazava-dehibe ny fahalalana sy ny fahatakarana mba tonga anao tsy hoe manaonao foana hoe inona ny nampanaovin'ny pasteur anareo tany de zay zao mba nampanaoviny anay de alefalefa fahatany fotsiny fa matoy ianao zany manao zavatra anankiray ho an'ny tompo matoy ianao mandroso sy miazakazaka amin'ny fanomponan'ny tompo dia misy zavatra takatrao zay ao anaty tenin'Andriamanitra itotsika amin'ity alakamisy fahaenina ambin'ny folo ny volana septambra taona 2022 ho avy zao ity amin'ny 12 atoandro to de zay aloha ny resako de miresaka ny tapa-maraina rehefa aveo de iresakitsika mahakasika ny hoe inona ny fahatakarana mila ananana ao anatin'ny resaka fiariana fivelomana sy ny karazana fitadiavana maro isan-karazany zany satria raha andeha ataoko hoe tsy maty aminy ianao amin'ny asa fanompona de mifanindran-dalana foana ry havany zany tsy mety ny hoe ianao tsy maty amina amin'ny asa fanompona kanefa de tsy misy ninina ataonao koa zany amin'izay fivelomana amin'ny resaka fiariana sy fitadiavana izay fa ahoana no sady ahafahantsika mandroso amin'ny famponan'ny tompo ahafahana miazakazaka inona ny zavatra mila takatra ao anatina fitadiavana fiariana fivelomana io zany satria raha andeha ataoko hoe manompo foana ianao manompo de ny ankonanao nefa tsy manakanika hoanina ny ofatranonao tsy voaloha ny jirama tsy voaloha ny ekolazin'ny mpianatra tsy tsisy tokotaniny de imezan'ny olona ny afaranao ary na ianao aza oloneo le fiainana mahampivavaka anao satria mivavaka ianao fotrany tsy misy fetraika mivavaka ianao fotrany tsy misy vokany biuzy ianao manao hoe zava-poana mihitsy le manompon'ny tompo raha ohatran'izao ka mba tsy hahatonga anao anana an'izay toetsainy zay dia ilainy ianao manana fahatakarana miainga avy amin'ny tenin'Andriamanitra sy ny fampianarana ho am'zany indrindra ny fampianarana zany amin'ity alakamisy avy zao ty de mazava ho azy moa zany mivavaka ho atao de mifandraika am'zany rehetrarehetra izany tena vavaka matanjaka mba ahafahantsika miaina ny fitahin'Andriamanitra eto ambonin'ny tany kanefa ihany koa raha ialy ety ambonin'ny tanytsika de andova fiainana mandrakizay de isy ihany koa ny fotoana angatahntsika gerin'Andriamanitra zay tena fotoana mampiavaka ny fotoam-bavaka atoandro moa zany ato amin'ny trano fivavahana vaon'ny oloko ka na avy any amin'ny fiangonana izy ianao na avy any amin'ny toeram-pivavahana iza de mety foana io mety foana io fa manovy fahalalantsika mianatra isika mandroso lalindalina amin'ny famponan'ny tompo ino le ankoatr'izay le famaraparanana dia miray mandray pasteur Ertina no mitsodrano antsika mianakavy amin'ny teny pasoavana ao anatiny sy ny taridalina maro isan-karazany zay mba apetraka ny tompo ao anatiny azadino nefa fa mivalora sasany de efa manomboka io fotoana io iarana amin'ny ekipa ny elatry ny voromahery fotoana manokana tena iainana amin'ny fiainam-bavaka iainanao anatiny zany hoe vavaka matanjaka izany mola volananao mihitsy zany atanjaka amin'ny fiainam-bavaka de misy koa moa ny vavaka délivrance mampiavaka ny tapany maraina iny mitoy izay fotoana zay amin'ny 12 atoandro araka ny efa nazavaiko teo zay nga manendrikendriky ny fandarina fa ho arahantsika aloha zany nitoroteny tamin'ny alakamisy farany teo dia ao arinan'izay miditra indray mitondra ny famaraparanana sy ny fanamafisana an'izay fanetanana izay jerefinaritra tompoko
lohevitra vaovao be no lohevitsika mandroso sy miazakazaka amin'ny famponany tompo zany mazava ho azy ho amin'ny fahatakarana ataovy aleloia aza ahoana hoe zavady mandroso sy miazakazaka amin'ny famponany tompo ho amin'inona ho amina fahatakarana tsika mila manam-pahalalana ary mila manana fahatakarana miaraka amin'i Jesosy mialeto ianao rehefa avy eo a mitombo ny fahalalanao mitombo ny fahatakaranao amen sa tsy amen alleloia tsaka kely inge mialohan'ny tena hidirako amin'ny votoatan'ny fampianarana mandritra ny tsy haiko telo alakamisy eo dia tapitra ty vola septambra ty a dia resaka momba n'izay fahalalana zay tsika ro fahalalana tokony ananana amin'ny famponany tompo ro fahatakarana tokony ananana amin'ny famponany tompo raha lasana bavy tsy afaka tena mandroso ianao a ary tsy afaka miazakazaka zany ianao ao amin'ny fampony raha tsy misy zavatra takatra ao ao aloha ataovy aleloia mavy mila takatra hoe ao anaty pista tsara ianao anatin'le lalana tokony andehanana ianao eo amin'izay ianao no manomboka tsy azo sakanana ny fiazakazahanao amin'ny famponany tompo tsy azo sakanana ny fandrosoanao amin'ny famponany tompo ataovy aleloia mavy izy mbola vonandroso sy azakazaka izy ataovy amenna ny olona mbola vonandroso sy azakazaka alleloia satria raha fantatra ao fa tsy diso lalana ianao enonareo inge raha fantatra ao fa tsy diso lalana ianao tsy manana iazany ianao androso amin'ny famponany tompo ohatra nahy manokana zao za raha ohatra hoe miasa atao amin'ny asa fampona atao amin'ny tranavavana vaony oloko dia za tsy olona ny arahako tsy resaka sentiment famponany tompo ry havana hoe ohatra mahafinaritra ahy pasteur ianina tena ohatra mba tiako le bikabika amin'ny pasteur ianina anaraka azy a tsy resaka zany ty resaka ty fa za mihitsy mahita hoe raha manohy an'izao lalan'izao a eto ambonin'ny tany atahin'Andriamanitra ary amin'ny ho avy atonga any amin'le Jerosalema vaovao tsy haiko natakatrareo zany zavatra azavaiko zao dia zay mahatonga mbola mandroso ary miazakazaka ary naiza naiza mbola anirahana anay dia mbola hiainky zay dia mbola andeha dia mbola hitohy anompo dia mbola hitohy androso dia mbola hitohy hiazakazaka o te andre amenna ny olona mbola vonandroso a tena amenna ny olona hiazakazaka ve zany azavady enonareo ange mpino a na ny mpivavaka rehefa tsy manana fahatakarana dia vao misy mandona kely fotsiny izy ohatra misy miteny hoe ary ohatra mivavaka mandany any ro le vavaka ataonareo a dia ianao koa ianao le tsy mana fahatakarana zany to dia miteny hoe tena ohatra marina zany satria ohatra mivavaka nandritra ny volana vitsivitsy ohatra mbola tsisy nininina ihany dia ny hafaranao tsy androsotsony dia tsy hiazakazaka tsony tsy zany anefa mitakin'ny tompo aminao fa ianao tonga eto androany mitombo amin'ny fahalalana sy ny fahatakarana fa mivalim-bavaka ao anao efa miandry ianao ary efa hirotsaka tsy ho ely io zay mino tongava aminao arak'izay inonao na tsy ho valim-bavaka io ary ny atongavanao eto androany fa te hitombo fahalalana ianao te hitombo fahatakarana ianao te hitombo fahazava-tsaina ianao fiarahana amin'ny tompo ianao ity amin'ny fotoana voatendrin'Andriamanitra hirotsahany io valim-bavaka io tsy misy devoly afaka manakana azy zany ataovy aleloia resy lahatra zavatra zaraiko aminareo rehefa avy eo zay ampatonga sainanao fa zara lasana vavy tsy tia hitatsika hoe tena mampiazakazaka atsika dia resaka fanasitranana fotsiny fanasitranana fotsinoia na ihany koa resaka fitahina rabola fotsiny no atongavanao eto ekeko fa tena sekoly ny finoana ty ary mila mandeha amin'ny finoantsika fa raha mba tonga eto ihany ianao mba zavatra tsara lavitra noho izany andrandraina androany mba le fahalalana sy fahazava-tsaina ary fahatakara avy amin'Andriamanitra andrandraina raha miandrandrana ianao omen'Andriamanitra anao ny fahalalana omen'Andriamanitra anao ny fahendrena omen'Andriamanitra anao ny fahazava-tsaina ataovy aleloia mafy aleloia hitanareo
mampandroso firenena anankiray a dia satria maro amin'io firenena io no manam-pahaizana manam-pahalalana manana fatakarana dia satria mahatakajavatra ry zareo dia mandroso ny firenena fa matotsika mbola tsy tena mandroso araka ny tokony ho izy tsy hoe tsy manam-pahalalana akory ny mpitondra sy ny tanatohatra ny fahefana maro isan-karazany eny manam-pahalalana manana fahiratatsaina ry zareo fa tsy mbola mitovy amin'ilay fahalalana nanan'ny olona sy mpitondra ary reo manam-pahefana any amina firenena mandroso zay fotsiny le izy fa zany miteny amintsika fa raha niarenatsika eto ambonin'ny tany niarenatsika andeha resako fotsiny ao ambanin'ny tany ao niarena kibon'ny tany niarenatsika fotsiny no haitsika mitrandraka azy lasa lavy ty firenentsika ty lasa lavitsika malagasy to very aloha mafy misy firenena tsy manana arena kibon'ny tany ohatratsika fa izy zareo matanjaka satria mandeha makany amin'ny firenena andalam-pandrosoana izy dia angonony le arena any ampandroson'ny firenena dia ny firenena mandroso fa le any amin'ny tany andalam-pandrosoana tavelo eo amin'ny toerana misy azy resaka fiarahamonina sy fahalalana amin'ny akapobeany zany resako aminao zany amin'ny fotoana mitombo ny fahalalanao mitombo ny fahatakaranao dia no ty zavatra razaiko ty le olana manahirana anao teo aloha tsy olana manahirana anao tsony aty aoriny taovy aleloia mafy misy olona ane zao reo lasa nabavy ny problème dia mama olana arabola amina milliara centaine de milliards sy sisa fa misy zao a mama olana écolazinjaza anankiray efa mampilatsaky ny atsemboa mampiroraka zay miroraka rehetra ary mampitanondrika sy mampakivy azy mihitsy nefa zaza ray ahoana amin'ny droany io kio mampiferitsaina azo any romanalina kanefa ny problème man'olona sasany mama olana amina milliard fa tsy miketrona akory izy amin'izany zao fotsiny ny ao an-tsaina ampiasaiko ozy izy ny fahalalako ampiasaiko ny relationko ty problème amina milliard ty io tsy maintsy miva io satria za manana relation za mahita lalana hitako ny amahanan'io dia mivaly izy tsisy resak'andriamanitra aloha zao zany ohatsy ny ahoana raha lasarabavy no mety ho fivoarany fiainanao io amin'ny fotoana mitombo ny fahalalanao androany mitombo ny fatakarany ao androany tsodrano anao a maro aminareo tonga eto no lasa lavitsy amirapiratra satria hitombo ny ary andray inona avy amin'ny tompo ianao fahatakarana avy amin'ny tompo ianao ataovy aleloia mafy raha tsy tapaka ianao mandritra amin'ity séminaire anatin'ny volana septembre ty ianao ny iotony vokany ianao ny babony vokany ataovy aleloia mafy amen na satsy amen ndao resantsika raha nyteboka voalohany ao anatin'izay hoe mandroso sy miazakazaka amin'ny famponan'ny tompo a ho amin'ny fahatakarana izay teboka voalohany mila fantatrao ny Andriamanitra ivavahanao ataovy aleloia zany mila manana fahalalana ianao ny amin'ny Andriamanitra ivavahanao tenenao zay aloha ny akavianao sy ny akavananao mila fantatrao ny Andriamanitra ivavahanao e izany te atakatra ny alehiben'ny Andriamanitra sy ny fahalehibiazan'ny Andriamanitra halleloia voatakatrao fotsiny fahalehibiazana fahaiza-manaoany mialeto ianao rehefa avy eo tsy mitovy amin'ny olona rehetra tsy tonga teto mialeto ianao rehefa tapy ty fotoana ty tsy mitovy amin'ny olona tsy tonga teto satria takatrao amin'izay ny Andriamanitra ivavahanao fantatrao ny Andriamanitra tomponao ataovy aleloia za ka na mbola tsy ho avy ary ny olona amin'ny heriny ianao mbola hiazakazaka satria fantatrao ny Andriamanitra tomponao eto ny atongavanao eto sy noho ny amin'ny pasteur fa noho ny amin'ilay Andriamanitra ny lanitra manome fampianaranao anao amin'ny alalan'ny mpanompony amen na satsy amen mila fantatrao ny inona hoe azavady zao aloha fantanina eny ary anao tsy za manontany anao fa le namanao manontany anao mba nytany le akavianao na tsy haiko le akavananao zay manavanana anao atao anontany io izy ohatry ny ahoana ny fahalalanao ny Andriamanitra ao e dia mba valio izy dia mba valio izy amin'le valiteny takatrao ohatry ny ahoana le Andriamanitra tomponao ohatry ny ahoana izy
misy manakambara be mihitsy aho zany fa misy koa nefa sady tsy mananamana no tsy manakolazaina no miandry valiny avy ety ambony pilipitra raha lasy anabavy fantaro ny Andriamanitra ivavahanao. Halleloja. Ahoana hoe azafady asan'ny apôstôly toko 7:20 dia atao vakitsika any amin'ny 2:20 ajanontsika any amin'ny 2:20 zao mivaka ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. dia nkainga antsika satria mbola mitebika faharoa resako rehefa avy eo zao mivaka ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Paoly nitsangana teo avoan'ny Areopago ka nanao hoe ry lehilahy antenianina, hitako fa amin'ny zavatra rehetra dia fatrampivavaka amin'ny Andriamanitrareo indrindra ianareo. Maninona hono reto antenianina reto? Fatrampivavaka amin'ny Andriamanina indrindra, tena mivavaka zany reo. Andininy fatelo amby roapolo, fa raha nandeha aho nandinika izay zavatra ivavahanareo dia nahita alitara anankiray misy soratra izao hoe ho any izay Andriamanitra tsy fantatra. Ahoana oly? Inona le soratra hita amin'ny Paoly apôstôly? Ho any izay Andriamanitra tsy fantatra. Izy zany vavaka be mihitsy ry zareo, fa le Andriamanitra ivavahany fantany sa tsy fantany. Dia ahoana ozy izy Paoly? Koa izay ivavahanareo kanefa tsy fantatrareo dia izany no toriko aminareo, ho toriko aminao izy androany. Tovy alleluia. Dia ahoana ozy izy Paoly apôstôly 2:20 dia Andriamanitra izay nanao izao tontolo izao sy ny eo amin'ny rehetra zany zao efa misy torolalana ngeza be zany. Izy ny tompony lanitra sy ny tany. Ataovy alleluia mafy. Iza hoe le Andriamanitra ivavahanao azafady? Sady asy fihetsika movany sasany manao croisé les bras. Iza le Andriamanitra ivavahanao azafady? Izy nanao an'izao zao tontolo rehetra zao zay hita amin'ny masonao, varatra ny atsimo andre fanatsinanana asamtanan'ilay Andriamanitra ivavahanao. Tovy alleluia. Ahoana ozy izy mitoyany? Izy ozy izy ny tompony lanitra sy ny tany, pindrana daholo ny akoatran'izay nasonoana karana, ka tsy mba mitoetra ao anaty tempolo natao tanana izy, sady tsy mba tompoy ny tanan'olona atao mila zavatra, fa izy ihany manome izao rehetra zao aina sy fofinaina ary ny zavatra rehetra. Izy le Andriamanitra manome inona zavady? Aina, fofinaina ary ny zavatra rehetra. Tovy alleluia mafy. Ary ny firenena rehetra ozy izy avy amin'ny iray ihany dia namponeniny ambonin'ny tany rehetra, ary efa notendreny ny fotoanandro sy ny faritry ny fonenany mba hitady an'Andriamanitra izy raha tahiny atsapa ka hahita azy. Tononoko amin'ny anaran'i Jesosy androany isy lehilahy sy vehivavy atsapa n'ilay Andriamaniny, ahita n'ilay Andriamaniny, atsapa ny heriny sy ny fahalebiazany. Toyany kanefa tsy mba lavitra atsika rehetra izy. Ahoana hono azafady? Teneny eo akaikinao tsy lavitra izy fa eto akaiky eto. Mahafinaritra zany a. Zay kivikivy rehetra tokony ahery tsara satria tsy lavitra anao izy. Tsy lavitra izy fa eo akaikinao. Eto anilaka eto izy matoa afaka mitory an'izany androany. Amen na ve? Dia ahoana ozy ny Baiboly 2:20 fa izy no ivelomantsika. Izy maninona? Sy ientsehantsika. Mihetsika kely angenao zavady, mihetsika kely zay hetsika ataonao tsy maninona, na ny lohanao mihetsika na ny tongotrao. Izy no ahafahanao maninona? Ianao aza miteny hoe za olona mpikotrana be, mpanao fanatanjahantena, enjana be mihitsy amin'ny taranja rehetra zay misy amin'ny resaka fanatanjahantena, na basketball, na football, na handball, ina ihany koa volley, sisisy. Tozanao hoe za mpikotrana be, mpibata fonjam-by, matanjaka ary zany ny afahako mihetsika. Non, tsy marina zany. Io ianao afaka mihetsika tonga eto io, izy nafahanao ny hetsika, izy nafahanao ny velona. Dia ahoanao izy?
izy no ivelomatsika sy etsehatsika ary iainatsika. Ataovy aleloia mavy. Aleo ajanoko atreo raha lasana bavy malala, raha takatra ao fizay ny Andriamanitra ivavahanao, lay Andriamanitra zay naharany zavatra rehetrarehetra eto amin'izao tontolo izao, izy ny tomponao. Tsy ho kivintsony ianao nininina ady lalovanao, tsy ho reraka zany ianao nininina valimbavaka mbola tsy tonga. Ataovy aleloia faran'izay mafy. Atoato isy lehilahy sy vehivavy atakatra ny alehiben'ny Andriamanina, ary isy fitsimbadia-penan'olona tsy ho takatra ny saina, satria takatra ao amin'izay ny Andriamanitra ivavahanao. Hitanareo matoa zay manana témoignage tsy akijanona. Raha izany ijovambelona amintsika eto foana isaky ny fotoana ohatr'izao, tsy tapitra fijorovam-belona ry havana, na dia midiana tany iosy fotsiny ary dia feno zava-mahagaga ataon'Andriamanitra. Ary dia misaotra ny tompo aho fa manana zavatra be dia be holazaina mahakasika azy. Amen na satsy amen. Ataovy aleloia aza. Ka raha izany ozongozon'ny sasany, pastera mandany lery, tsy mandany lery zany ana minitra ray na segondra ray any. Za zany le anisan'le pastera tsy mba mandany lery zany. Anjara mivazavaza, misy antony matoa mivazavaza, matoa miteny mafy. Ataovy aleloia mafy. Fa za tsy andany enerzia amin'ny zavatra tsisy dikan'izany ry havako. Za natotona ny heriko rehetra, natotona ny fahatanyrako atsamin'ny androm-piainako rehetra mbola ho atotoko azy. Fantatro zay inoko izy Paoly apôstôly. Ataovy aleloia. Teneniny eo akaikinao mba fantatro se ve zay inose. Ho kivy-tsy ho ely ianao raha tsy mahatakatra ny Andriamanitra ivavahanao. Ho kivy-tsy ho ely ianao dia hitanondrika ianao teo zay ianao manao very fotoana fotsiny aranganandritra ny amam-bolana mataona ny nanompona ny tompo. Ohatra ny tsity zay vokany, tsity zay ozany. Aleoko any manao zavatra afaka. Raha izany anotaninao, tsy mivadika mandrakizay amin'Andriamanitra tsika, tsy miala amin'Andriamanitra zany tsika. Ataovy aleloia resy lahatra. Raha namanay ianao dia mbola hiara hiazakazaka tsika, hiara-ndroso amin'ny fampona ny tompontsika. Amen na ve. Halleluia. Inona ny zavatra nisy tany Atène? Tany Atène zany ny fitenan'ilay teny gasy, tany Atène. Rehefa tonga tany Paoly dia jereny zany amin'ny toerana rehetrarehetra, feno fanompotsana be bebe, feno vato amakazo notompon'ny olona. Zany ny zavatra mita ny Atène. Vakeo amin'ny 5:20 hatrany amin'ny 4:30 fa zany ny zava-misy ao. Dia rehefa tonga tao Paoly apôstôly, tena nomboka ny resaka momba ny Jesosy Kristy sy ny fitsanganany maty. Taitra daholo ny olona tao, taitra ny antenianina zany. Ary toa miresaka Andriamanitra vaovao ty lehilahy ty. Ohatrany tsy mba faniriana eto an-teniny zany Andriamanitra teneniny zany, Andriamanitra hafa mihitsy ny anazy. Satria ny Andriamanitra zareo antenianina, Andriamanitra tsy fatany fatopony fotsiny. Sy aminareo le zao hoe manasitrana anao ny any amin'ny trano vavana vao ny olo, andao any. Dia nonareo ny olana amin'izany raha tsy sitrany ianao tonga eto, satria izy justa fanasitranana fotsiny nahatongavanao teto, dia iresa be amin'izay ianao miala eto. Tonga tany mihitsy zay le pastera ohatry zao iny mihitsy ny nandray anay, ny mararinay anefa dia mbola marary ihany. Mpadainga ireo olona reo tsy mijanona ato zay raha ohatra ka tsisy zavatra tsapanay ato. Koa izy hijanona ao anaty sambolôka zany, ko raha tsinona ko rendrika amin'izany daholo eto tsika. Matoa mbola ato anatin'le sambo zay dia fantatra eva makany amin'le tanjona le sambo, mbola tsy loka io sambo io. Ataovy aleloia mafy. Tena keliny akaikinao raha say ianao matoa tonga eto fantatro zay inoko hoe. Ataovy aleloia mafy. Tena nomboka mitory izy. Nampiatsona mihitsy Paoly apôstôly teo anoloany manam-pahefana, manam-boninahitra, teo anatrehany lehibe. Dia rehefa nadiadina izy, fa inona zany Andriamanitra torianao zao? Ianao ohatra miresaka Andriamanitra vaovao, tsy le Andriamanitra misy eto aminay no resanao, fa ohatra ny Andriamanitra hoentinao avy any aminareo avy any, ny importena avy any zany. Andriamanitra importation.
dia gaga be ny tao atoerana mba lazao aminay hoe zany ozy izy manam-pahefana sy ny antenyanina rehetrarehetra mba tenenao aminay hoe zany Andriamanitra zany tena nokanjoro amin'izay Paoly apôstôly eo amasony manam-pahefana sy ny olona rehetra ataovy aleloia zany zao ny tenenin'ny Paoly apôstôly tamin'ny antenyanina sy ny manam-pahefana rehetra manao hoe rehefa nandinika ozy izy a dia zao nareo antenyanina tena mpivavaka be tena fatra mpivavaka amin'ny Andriamanitra reo indrindra ianareo zany hoe reo zany tena mpandeha makany amin'ilay toerana misy Andriamanitra tompony zareo na vato makazo na tsy haiko fa tsy voasoratra eto moa izy fa misy soratra fotsiny eo an'izay Andriamanitra tsy fantatra tena nomboka amin'ny teny Paoly apôstôly lay Andriamanitra zay tsy fantatrareo izy satria rehefa nandeha teny amin'ny toerana fivavahanareo a dia nahita n'ito soratra io hoe ho an'izay Andriamanitra tsy fantatra ka lay Andriamanitra tsy fantatrareo a nefa tomponareo a ho ambarako aminareo izy androany ho toriko aminareo izy androany ataovy aleloia mafy lay Andriamanitra nanao ny zavatra rehetra io lay Andriamanitra mendrika ho tompona ataovy aleloia lay Andriamanitra tompony lanitra sy tany amen na satsy amen raha misy milaza ho tompony tany ary ananonary tompony tany ary lazao azy fa pindrantsika hoe fa mitena tompony Andriamanitra irery anjy anazy ny any an-danitra anazy ny aty amboniny tany any Jehova amin'ny tany sy izay rehetra eo am taovy aleloia zany dia izy ozy izy no manome atsika aina io ianao mbola miaina io izy ny manome an'io tsy kalan'oro tsy vazimba tsy kotikely tsy vato amakazo ny nanome anao aina sy fofinaina izy ny nanome an'io azafady ataovy mafy izy ny nanome an'io fofinaina sy aina eo ambavanao io eo ambavoronao io Andriamanitra ka raha mbola misy aina sy fofinaina ihany eo ambavoronao zay no midiky fa eo anilanao eo le Andriamanitra velona tsy lavitra anao izy eo akaikinao eo mbola mianao ekena fa million mety tsy anananao milliard mety tsy ao atokantranonao mety tsy manana zany ianao amin'ny compte bancaire anananao any fa eno ity le Andriamanitra manome fofinaina le Andriamanitra manome aina mbola miaraka aminao izy matoa mbola eo ambavoronao zany amen na satsy amen sambatra ny antsika ry lasanabamy mbola salamy tena sambatra ianao io mbola salama miaina tsara fa mizaotsika miteny zao misy olona azonina amin'ny oxygène ny aina fatsa ho velona nefa manana milliard manana centaine de millions fa reny ohatrany tsy mahavita ninninina satria amin'ny fotoana tapitra amin'ny fahaizan'ny dokotera dia zao ny tenenin'ny dokotera ome ho azy zay tiany a fa tapitra amin'ny fahalalànay tsy misy ninninina azonay atao tsy fa teneniko aminareo fa na in'olona efa hiala ininy a mbola afaka mietsika le Andriamanitra velona mbola afaka mietsika le Andriamanitra tompony aina sy fofinaina taovy aleloia mafy haleloia sory amin'ny tompo zay nomeny ianao androany tsy mbola meny fiara venao tsy mbola meny tany tsy mbola meny trano tsy maintsy mbola ho avy zany fa zay anananao androany hiderao ny anarany hisory azy aleloia amen ve tiozony baiboly hoe ny firenena rehetra ozy izy a dia izy ny mametraka azy eto ambonin'ny tany firenena malagasy dia napetrany eto Madagasikara aleloia dia ny andianina nataony any Inde dia ohatra zany daholo ny firenena rehetra izy ny mametraka azy mitsinjara azy araky ny faritry ny fonenana dia hono izy ny baiboly izy koa ny manendry ny fotoanandro mba ahoana ozy izy mba hitady an'Andriamanitra izy raha tahiny ka atsapa sy ahita azy raha lasana vavy mba maniry atsapa ny hery ny venao androany mba maniry ahita azy sy ny fahalebiaza ny venao androany mba tena zay nao akaikinao tena te atsapa azy mihitsy venao androany aleloia hitanao ny olona tsy mino a dia mieritreritra fa ny fila kely mitondra herinaratra iny a tsisy nininona ao anatiny ao dia ho an'ny olona tsy mino asaiko sokafany kely le fila dia asaiko kitiany le vy kely ao ahitana hoe misy herinaratra ave mandeha ao sa tsisy fa rehefa mijididry izy fatany ihany fa misy inonao zany efa miteny fahazamanao an'izany fa manandrana an'izany
fa lefa le may tsy fidiny reny rehefa tsy fa tsy fidiny indrindra mbola andeha hotsapaina ndray de hosokafana indray le filina kely ohatry zany Andriamanitra izy tsy hita maso fa ny heriny azo tsapaitanana ny vokatsy ny asany azo tsapaitanana ataovy aleloia mafy de ao anao zay eo amin'ny andiny valo amby roapolo izy ozy izy no ivelomantsika izy no ietsehatsika izy no iainatsika aleloia eto izy androany eto izy androany naiza naiza angonandrona telo amin'ny anarany aizy izy eto avoany izy ary raha te hitsapany heriny ianao hoeninao zany izy mamangy anao amin'ny heriny zany izy amangy anao amin'ny tanakavana ny fahamarinany ataovy aleloia mavy raha lahy sy anabavy sady izao ny amba zao ny amba zavatra tsy miala tao anatin'ny saika zay mantsy le mandeha lavy io zay nandeha tany osy a eninjato kilometatra anoany ny lalana makany osy ny alavitry ny lalana zany zay nefa tsy nijanona tao fa vao tonga tao osy zay de nisy fianakaviana any akaikaikin'ny ranohira zany hoe mbola miala 100 kilometatra miala ny osy de tsy maintsy nandeha tany zay satria efa ela be ry zareo ny andry anay de tonga tany zay de mifampahery tamin' zareo tao de nonareo ange eny an-dalana am'zany a misy loza mpiarakodia misy zavatra mitrangy eny an-dalana eny fa zay vao niainga fotsiny de zao fantatray tsy ny fahaizany chauffeur no atongavanay any osy na ny ranohira fa Andriamanitra miaraka aminay misy an'ny obstacle misy an'ny ohatry ny zavatra mitranga kely eny an-dalana eny fa ny zavatra tsapako fotsiny de zao vao miainga eto fotsiny zay ho an'ny osy de ohatra misy tanana mitondra anay misy tanana mitondra anay zay miteny manao hoe tsy misy maharombaka anareo amin'inona ozy izy indro ny tanany Jehovah tsy fohy fa maninona ozy izy halleloia amen de le zay le avy mandray anareo teto reny lakamisy amin'ny efatra zay naingana amin'ny efatra sasany teo eo le reradradraky iny tsara ny vatana zany le mandray olo eo tonga de vao ny mipetrahanao anaty tôbila ny ela de fa reniko ny tory ianao litsy hoe be torimaso fa misy fiadanany misy olona ny re olona tena ny pitsopitso ny dalana rehetrarehetra hita dolo ry misy alala ry misy poma ry misy paiso ry manrapato reraka kosa raha zany ohatry zany tena tsy vita za very lasarabava vao vany moramanga tamin'ny tapabolana de andeha ho an'ny osy tao arinan'iny de za tsy atory an-dalana kosa raha tsy hoe fa sendra le mironjiny iny aloha de afaka kely indray ny torimaso de miverina matondray satria nidaboany lohanao ny ela de eninao mba rehefa mba matory kely mantsy anao de mba miala daholo ny aviza mizanona rehetrarehetra efa higadona ny akaiky ny osy zay tsy apopozinao hoe tonga ihany jesosy tonga de tsy tonga de misaotra ny tompo ianao tompo tsy nohony amin'ny fahaizan'ny chauffeur tsy nohony amin'ny fahatsarany fiara fa nohony aminao ny tantana ny dianay ianao ny miaro anay ianao ny miaro anay amin'ny loza ataovy aleloia mafy halleloia amen ve io ianao tonga eto tsisy accident nahazo anao tsisy lozam-piarakodia nahazo anao tena marina tsy ianao ny tena may mepita tsy ianao ny tena hoe avanana ka tena hoe mailo manina fahamailona amin'ny zavatra rehetrarehetra fa reny olona accidenté reny mailo reny fa vo ihany ny amfara satria tsy manana Andriamanitra miaraka aminy izy tsy manana Andriamanitra mpiaro azy izy fa ianao matotonga eto teniny anjelin'ny Jehovah niaro anao raha Jesosy nandrakotra anao tsisy de voly afaka mikitika ny lalanao taovy aleloia zany satsy zany ve amen sa tsy amen ianao za miteny hoe nohony amin'ny heriko nohony amin'ny tanjako fahaizako fahalalako tsy marina zany teneniny Paoly apôstôly tamin'ny reto anteny amin'ny reto lay Andriamanitra tena izy halleloia inona moa ny antony raha sanabavy nanomezan'ny tompo an'ity séminaire ty ho antsika satria tsy tian'ny tompo ianao voaozongozona amin'izao fanompony zao tsy tian'ny tompo ianao hialan-darana amin'izao fanompony zao ka vao misy havana amin'ny teny vao misy havana manatsatso ny fivavahanao de iny tokoa ianao de anaraka ny teniny zany le ny tenen'ny olona
zay zao zy tsy mivavaka mety ny fiainanay jerenareo mivavaka nefa nohatrany be problème zany zao raha zany zao nytenen'ny fianakaviana amitsika inona zany zao ny avalintsika am'izany inona zao ny avalinao raha zany nytenen'ny olona tena mandany andro mihitsy nareo e ny olona ozy izy raha mba mandeha mivavaka de mivavaka kely adiny ray nefa ny fiainanay mety nanreo ozy izy maraina mivavaka atoandro mivavaka ariva mbola mivavaka sabotsy koa mbola mivavaka de anyka zao sy nyteny mbola hivavaka andray de sasany efa tsy sa mamaritry fa ohatra am'teteny hoe ka tsy hitako ane zay alery tonton e de alao mivavaka ihany fa mitena marina ry lasalabary mbola tsy niriko ihany tsy mandany andro zany tsika tonga etio oh mitady an'andriamanitra velona isika saty zany ve halleloia ary andriamanitra tena miandry ny olona hitady azy atsapa ny heriny ahita azy engane mba anisan'le ahita azy sy atsapa azy ianao amen na satsy amen halleloia de ataoko hoe roapolo taona mahery no tena nanaovanay asan'andriamanitra fa tsaminy andro any tsy mbola nanenina tsy mbola nanenina tsy nanenina na de kely azy fantatro tsara ny zavatra rahako fantatro zay inoko fantatro tsara fa ao anatin'ny asa famponana metrahany aho miaraka amiko ny tanany manositra ny fanahany ataovy alleloia zany zay mba tsapanay mba ho tsapanao koa atoato raha lasana bao amen na satsy amen fianakaviana tsy mahozongozona amin'ny fivavahany zany na iza mana-karena na iza manan-katao na iza mana-pahaizana olivon'ny fianakaviana na namana stapaka io na iza de anongotra amin'ny fivavahako efa tsara fiorenana tompoko tsara fototra ao amin'i jesosy halleloia amen na satsy amen eny ary tompoko mino fa de samy mahazo anjara daholy ao anatiny zany afatra rehetrarehetra izany a samy mba misitona lesona mba mitomba amin'ny fahalalana amin'ny fahatakarana miainga avy amin'ireny a ten'andriamanitra ireny tsy ampy foana ny fotoana fa antsika mandefa nytoroteny ray manontolo a fa raha ilainao ny orona tsary ny orona-peo de tonga any amin'ny trois frères ianao a de manjifa an'izany amin'ny vidiny faran'izay mirary de mirary eny ary tompoko raha ny fotoanantsika milaka misy avy zao araky nefandraisako teny am-piandohana de manamafy kely fotsiny a amin'ny valora sasany maraina de efa militrytsika zany ao anatin'ny vavaka ombana fadikanina toy amin'ny 12 taondro zay fotoan'izay ao anatin'io tapany maraina io misy vavaka lomanosana ao anatin'ny fifandraisana amin'ny tompo vavaka délivrance mahery vaika tenin'andriamanitra ifampaherezana zany hoe fotoana feno mihitsy ny tapany maraina iny a de militra am'izay tsika amin'ny 12 atoandro zany ao anatin'ny sekoly finoana ao anatin'ny fotoana sekoly finoana dia mitotsika zany ao anatin'ny telo hevitra ity manao hoe mandroso sy miazakazaka amin'ny famponan'ny tompo ho amina fahatakarana zany hoe tsy janjanony zany tsika tsy andeha milamindaminy zany tsika miaraka amin'ny tompo amin'ny fampona fa tena sady mandroso no miazakazaka kanefa tsy mandroso fa hoany na zay hafarany ny hafarany fa miaraka amina fahatakarana ny ten'andriamanitra hoe matoa miazakazaka matoa mandroso de fantatro fa misy vokatra tratrariko ao anatin'izay misy tanjona tratrariko ao anatin'izay fanomponan'ny tompo a izay eto ambonin'ny tany aho miandrandra fitahina avy zato eny amin'ny ho avy fiainana mandrakizay iresaka amin'ity alakamisy ho avy zao ity zany ny amin'ny hoe inona ny zavatra mila takatrao mahakasika ny fivelomanao ny fiarinao ny fitedavanao ny asanao io zany ahoana ny fomba hitahin'andriamanitra an'io
mba ahafahanao mandroso mba tsy sakana zany hoe noho ny amin'ny asanao de lasa voasakana amin'ny fampony noho ny amin'ny asanao sy ny fivelomanao tsy mandeha amin'ny tokony ho izy de lasa voasakana le azakazaka ao a tokony ho ataonao a amin'ny fiarahana amin'andriamanitra de ho azavainao anatin'ny tenin'andriamanitra sy ny fampianarana izany rehetrarehetra zany atanjaka mivavaka ahery vaika fandraisana ny herin'andriamanitra raha mandreny pasteur etina mitsondranao antsika any famaranana ohatra zay nyendriky ny fotoana nasananao ho avy moenao de ho anao ny tombontsoa tsy afaka moenao de amin'ny fotoana manaraka de asaina zany nypiray fanantenana rehetra ny mpiara-miombonantoko amin'ny fanjakan'andriamanitra ny any amin'ny fiangonana rahavavy efa mpanantsika an'izany fotoana zany afaka tonga ianao a miara-miombavaka aminay a miara-mitroka fahasoavana aminay a ao anatin'izany fotoana ny sekoly finoana izany pasteur odon mametraka le velomy mandra-piona mandrapitafa amintsika mianankavy namana Stéphane nakansary niariny asa tamiko teto namana Pierrot mikirakira ny lafiny teknika mandrafitra n'ity fandarana ity ho azo alefa eto amin'ity fahita lavitra ity mankasitraka antsika mianankavy manantena eona aminao amin'ity fotoana mafinaritra be ity ny alakamisy ho avy zao fa 20 ny volana septembre taona 2024 tain'andriamanitra tompoko. Sa